Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alahady faha 22n'ny volana oktobra 2023, ameno ora maraina hatramin'ny alatsinainy faha 23n'ny volana oktobra 2023, ameno ora maraina. Tsy misy ny filazana manokana mahakasika ny alon-drano, tokony hitandrina hatrany nefa isika izay mampiasa ny ranomasina. Morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, Andrano mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray manakaiky ny tanjona Bobaomby. Anonjabe an-dranomasina, haavon'ny onja, 1,4 ka hatramin'ny 1,6 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, andrahona vitsy ny andro, ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, onjabe an-dranomasina, haavon'ny onja 1,2 ka hatramin'ny 1,4 metatra. Manoratra ny Taolagnaro, hisy orana tandrifin-drahona mandritry ny tontolon'ny andro, ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 19 ka ho. Hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora hatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray any atsimon'ny Farafangana. Anjojabe an-dranomasina, avon'ny onja 1,5 ka hatramin'ny 2,1 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, andrahona misokotoko ny andro, ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 27 kilometatra isan'ora hatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. Anonjabe an-dranomasina, avon'ny onja 1,5 ka hatramin'ny 2,4 metatra. Morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, hibaliaka ny masoandro, ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, adin'ny mpanonja na Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja hanodidina ny 2 metatra any atsimon'i Toliara, 1 ka hatramin'ny 1,2 metatra kosa any an-kafa. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, Andrana mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro, hiovaova ny fitsokon'ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora, adin'ny mpanonjana an-dranomasina, haavon'ny onja, 4,5 ka hatramin'ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, Andrano mitsitokotoko ny andro, ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 9 kilometatra isan'ora, Ho avy avaratra andrefana kosa ny tolakandro ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho tony na adin'ny mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja 4,3 ka hatramin'ny 4,5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, andrana mitsitokotoko ny andro fa hisy tandrifin-drahona kosa ny maraina any atsimon'ny Nosy Be. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra manakaiky ny tanjona Bobaomby ka ho 28 ka hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa any an-kafa ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina, haavon'ny onja, 4,3 ka hatramin'ny 4,4 metatra.